Une source d'énergie qui répond à vos exigences. Animé par la passion, guidé par la technovation. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Vous présente Nivavo. 5G Batelma, des actualités unies, dynamiques et renversantes dans le journal TV. Totosandroany lalonana ara-miaramila fanolorana fanevana ireo vondro tafika. Etsika izay tafiditra ao anatin'ny fanitsiana rafitra eo anivon'ny tafika malagasy. Mesa 700 ireo sivily sy miaramila nahazo mari-pakasitrahana tamin'izany. Tsy mitsaha-miakatra ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro amin'ny distriktan'ny Mananjary ary tsy mbola misy ny vahaolana izay naroson'ny fanjakana. Manoloana io manaitra ny fahefanana mpanatanteraka ny solombavamboaka any amin'ny toerana. Nahititra amponja vojomaika ilay mpiandry sy ny zanany lahy nanolana vehivavy manodidina ny 20 taona izay efa notanterana tato anatin'ny fampahalalam-baovao. Mandahatra amin'ny farany ireo voapanga ary miady amin'ny fomba ahiam-pangana ilay vehivavy saingy tsy naharesy lahatra ny mpitsara. Tovolahy iray no hita faty tany amin'ny îlot Prune Nosikely ao antsinanantanànan'ny Tomasina. Ity tovolahy kely ity tsy hita nanomboka ny 10 ny volana aprily lasa teo. Manahy ireo ray aman-dreny mety ho fisiany ny valifaty politika amin'izao nafatiny zanak'izy ireo izao. Maresaka iraisam-pirenena amanjato ny ireo naratra nandritra ny fitafandonana ateo amin'ireo mpanao fihetsiketsehana palestiniana sy ireo mpitandron'ny filaminana israeliana teo amin'ny esplanade des mosquées any Jérusalem androany maraina. Toerana masina ho an'ireo mpinosolamy izay ambany vahon'ny Israely nanomboka ny taona 1770. Ny andeteny avatra. Isaranay safidy Cool TV amin'ny ity alina ity fotoana vaovao eto amin'ny Cool TV Manasanoary. Anaraka izany hatramin'ny farany any mbotsika ny vaovao dia totosa androany lalonana ara-miaramila fanolorana fanevana ireo vondro tafika. Etsika izay tafiditra ao anatin'ny fanitsiana rafitra eo anivon'ny tafika malagasy misy 700 ireo sivily sy miaramila nahazo mari-pakasitrahana tamin'izany nialarana izao. Commandant vondro tafika na ny commandant de brigade d'infanterie miisa 7 no nanolorana faneva androany. Nandritra ny lalonana ara-miaramila natao tao amin'ny premier RFI teo aloha teny Ivato. Etsika izay tafiditra indrindra ao anatin'ny fanitsin-drafitra izay efa natomboka ny taona 2024. Vondro tafika izay efa eo ambany fifehezan'ny etat-major tafika Antanety. Izay vao misy fanitsiana ara-drafitra mametraka tsara ny ao amin'ny tafika Tanety ka mametraka ny brigade d'infanterie, zany infanterie zany tafika Tanety izay grande unité filazana azy eto amin'ny amin'ny tafika izay fifondronana bataillon d'infanterie maromaro. Indray misy bataillon 2 na rehefa hoe brigade ternaire dia misy bataillon 3 no anatiny. Dia misy koa ny brigade d'appui spécialisé izay misy voalohany indrindra amin'ny tantarantsika misy atao hoe bataillon médical. Satria zany dia lesona nosotonana hoe retex ozy dia miaramila retour d'expérience tamin'ny resaka Covid sy ny resaka kere satria ilaintsika tokoa zany manana bataillon médical afaka mandefa dokotera sy infirmier amin'ny fotoana izay ilana azy sika amin'ny toerana rehetrarehetra misy eto Madagasikara. Tao aoriana fametrahana ireo etat-major miisa 3 androany tao apetraka ireo vondro tafika miisa 7. Iova tanteraka hoe ministra ny endriky matso izay ho atao ny 24 jona ho avy izao. Ary efa ho hita mandritra izany ireo fanitsiana efa nirosoana. Mbola misy ny asa miandry amin'ny fanitsianan-drafitra amin'izao. Raha ny fanazavan'ny ministra, isany hanova ezaka lehibe ny fiarovana ny sisitany. Antony efa maro ireo fanondranana zava-mahadomelina eto amin'ny ranomasimbe indianina. Tsy vitantsika zao dia ny fametrahana ny hoe centre d'expertise interarmée izay iasantsika miaraka amin'ny antoko amintsika partenaire antsika ao amin'ny coopération militaire française. Dia mbola tsy vitantsika ihany koa ireo soutien aérien izay mipetraka any faritra Iosy sy any amin'ny faritra Antsohi. Izany hoe
amin'ireny toerana ireny zany dia misy karazana escale aérienne hoe rehefa afaka mipetraka any ny fiaramanidina amin'ny any atsimo sy any avaratra. Ao koa ireo atao hoe base de soutien interarmée izay mipetraka koa base de soutien logistique interarmée mipetraka amin'ireo toerana anankitelo koa dia any atsimo, Boany sy any avaratra. Izany hoe raha taloha tsika mitady ohatra hoe vanja na bala ohatra dia voatery avy any Diego dia mizakazaka ny Fianarantsoa. Na mafisin'ny ministra ny tompon'andraikitra fa manana fiandriana ny tafika malagasy ary tsy anaiky ny tsindry avy any ivelany. Nandritra ny lanonana ihany koa ny nanomezana mari-pakasitrahana na ny distinction honorifique ireo miaramila sy sivily nisehatra tamin'ny ady amin'ny kere, ny ady tamin'ny valanaretina Covid-19 ary ny fiatriana rivodozan'ny fanesy teto amin'ny firenena. Ny fana tamin'ny matso ny lanonana ara-miaramila izay natao androany. Izy fa mamsongadina ihany koa dia tsy mitsahamiakatra ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro amin'ny district ny Mananjara ary tsy mbola misy ny vahaolana izay naroson'ny fanjakana. Manoloana izany dia manaitra ny fahefanam-panatanteraka ny solombavambahoaka any amin'ny toerana io na saina. Misondra saika isan-kerinandro ny vidin'entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro amin'ny district ny Mananjara. Ny kilao lafarina no vidiana 530 tafiakatra 400 ariary ankehitriny. Eo ihany koa ny siramamy nahitana fiakarany 700 hatramin'ny 1,000 ariary isan-kilao ka vidiana 730 hatramin'ny 400 ariary izany ankehitriny. Ny fiainana andavanandron'ireo vehivavy dia fijaliana. Fijaliana hoy izy satria miakatra be ny vidim-piainana, ny PPN indrindrandrindra magnapitrotraka moa i commune rurale Antsianavolo izay isan'ny mitondra faisana tamin'ny fandalovan'ny Basiray. Miasa sy misy ny fambolena potika dia nefa mbola magnapitrotraka an'izany ny fidangany vidim-piainana ankehitriny. Rava ireo trano fonenana nefa miakabidy ihany koa ny kozakoza rehetra ilaina amin'izany fagnamboaran-trano izany aty amin'ny commune rurale Antsianavolo sy amin'ny district ny Mananjara amin'ny ankapobeny. Mangataka amin'ny fitondram-panjakana mba hitady vahaolana maro-potitra, mba hitady vahaolana tena izy. Manamafy fahasahirana ny vahoaka io ny takaitra navelany rivodoza ny fanesy tany antoerana ho iatrany ny fanazavana. Noho io rivodoza io nahemotra ny fankalazana ny andron'ny vehivavy tany antoerana. Sitrany ahay hanalana an'ireo vehivavy amin'ny fiainana mahazatra andavanandro ka mba hagnampiana azy ireo somary hagnadigno an'izany atao hoe fahoriana zany fa mba falifaliana koa izy ireo mba hitraka tao aorian'igny Basiray. Fa mitaka vahaolana ny vahoaka malagasy, ny ireo vehivavy miatrika ny fiansaina isan'andro fa tena efa sy zaka ny fidangany vidim-piainana. Araka izany tao amin'ny commune Antsianavolo no nanamarina ny andron'ny vehivavy tao amin'ny district ny Mananjara. Nahiditra amponja vojimaika ilay mpiandry sy ny zanahalahy nanorana vehivavy mandidina ny 20 taona mandahy hatramin'ny afaran'ireo voapanga ary mitady ny fomba rehetra hiampangana ilay vehivavy saingy tsy naresy lahatra amin'ny fitsara izany io na sainatrano. Nitondra vavolombelona ilay mpiandry ary nitady ny fomba rehetra hiampangana ilay vehivavy voaolana nandritra ny fiakarany raharaha teny amin'ny fampanaovana omaly. Na izany aza tsy nitombona ny fiarovana ka nahiditra amponja vojimaika izy mianaka izay nanolana miandry ny fotoam-pitsarana. Ny maso mitompo moa zany dia fahainao ihany fa tsy maintsy mifahamisy ihany ny tsindry. Izareo ihany koa mitondra vavolombelona maromaro entina hanaporofona hoe manao sipa ilay ankizy. Dia no ifanaovany sipa io dia izay no nahatonga an'ilay certificat médical hoe efa nisy tracena attouchement sexuel zany izy. Dia ankoatran'izay zany moa nandahatra amin'ny farany izy ireo hoe tsy nanao an'izay herisetra izay. Kanefa moa rehefa mivoaka zany ny didin'ny procureur dia nalefa ny tany mora ihany zareo fa ny fanazavana izay nomeny dia tsy dia mazava loatra. Hiakatra fitsarana amin'ny alakamisy avy izao ny raha ny fantatra tsy salama amin'izao fotoana izao ilay vehivavy tokony 20 taona izay vahaolana ity mpiandry sy ny zanany lahy raha ny fanazavana ilay mpampianatra izay nanaiky hampiatrano azy.
Izy zany amin'izao aloha mbola tsy salama satria lazain'ny famarary azy ny valany dia ny kibony dia izy koa somary reradraraka foana dia vao maraina teo izy zany nentina any am-pitsabo dia miankina amin'ny izay vokatry ny analizy nataon'ny dokotera eo indray ny ahafahana décrire hoe izao indray zany no atao azy manaraka. Hatreto aloha zany za daholo mandray tanana ny lany eo amin'ny fitsaboana dia eo amin'ny fitezana azy fividanana ny akanjony satria izy amin'izao tsy manana tsony fa mbola taverary amin'ilay tranony taloha ary ny akanjony. Miantso izay afaka hanampy azy ity mpampianatra ity ho an'ilay vehivavy kambotiny sy nanolana ary sahirana ara-pivelomana ny reniny. Fanampiana toy ny fitafiana na ihany koa arabola ahafahana manoa ny fianarany amin'ny fanefana ny saram-pianarana isam-bolana. Ity vehivavy izay anala baka amin'ity taona ity afaka miresaka amin'ny tambazotra tserasera Facebook Mirindra Mandrisy izay hitondra fanampiana. Lafa mavao hafa kosa indray dia efa manantika ny efa taona izao no misedra olana teo amin'ny lafin'ny ara-pitantanana ny orinasa lazan'ny Betsileo Fianaratsoa isan'ny olana goavana izay iainan'ny orinasa amin'izao fotoana izao ny tsy fahafahana mandoa ny volana ireo tantsaha mpamboly voaloboka. Taorian'ny fitarainany ireo tantsaha izay efa nentina tato amin'ny Cool TV FM namahany olana misy ny tompona ndraikitra fanampanazavana. Araka fotoana fanomezana moa zany dia androany ny fotoana nomenan'ny mpamboly zany handoavana ny vidim-boaloboka taona 2024 manontolo. Tsy misy akoatran'ny androany intsony zany fa fitaina androany ny vidim-boaloboka 2024. Tsy misy ariere intsony zany ny taona 2024. Ny fidina tokoa ny andro androany voalohany indrindra noho ny androany ataontsika hoe manomboka miditra amin'izao zany ataontsika hoe semaine sainte na ny andro herinandro masina. Faharoa misy andro fety. Fahatelo ny mpamboly dia mba mieritreritra ihany amin'ny andro ray toa zato dia mba mahatsiaro izay mba ataontsika hoe tahiriny ihany izy. Dia izay nahatonga ny safidianana zany ny amin'ity herinandro ity izay natao androany mba hoentina handoavana ny vidiny ny vokatra n'ireo asa sarina sy ny atsembohan'ireo tantsaha mpamboly. Tamin'ity zany dia 70 tonnes zany ny totalin'ny voaloboka azo tamin'ity. Tolotra vaovao kosa no nomen'ny Société Mutualiste d'épargne et de crédit ho an'ireo mpikambana ao aminy. Anisan'izany fampiasana ny teknôlôjia amin'ny alalan'ny finday ka tsy voatery hanantana birao intsony ireo mpanjifa fanadina. Oty vitanano na alalan'ny be sy maro ity orinasa iray ity teo aloha ary feno 20 taona izay ankehitriny ka niova ho SMEC na Société Mutualiste d'épargne et de crédit. Tsara ho fantatra fa ny anaran'ny orinasa ihany niova fa ireo ratsa mangaika sy ny asa dia nitohy hatrany. Saingy teo amin'ny lafin'ireo fotodrafitrasa no natsaraina mba ho mendrika andraisan'ireo mpanjifa. Hoy ny tompona andraikitra, tanjona ny fanatsarana ny fanomezan'ireo tolotra vaovao ho an'ireo mpikambana. Anisan'izany ny fampiasana ny teknôlôjia amin'ny alalan'ny finday ka tsy voatery anatony eny amin'ny branche SMEC intsony ireo mpanjifa ao aminy. Isany koa ny fanakakaizana azy ireo amin'ny alalan'ny SMEC Flash. Amin'izao amin'ny teny izao zany dia efa azon'ny mpikambana atao ohatra ny manao tahiry, mampitraka ny tahiry na manao ny famerenam-bolany amin'ny alalan'ny telefônina. Tsy mila milahatra aty amin'ny birao intsony izy zany fa dia na any ambony fandriana ary izy no mipetrapetraka eo makamaka aina dia afaka manao ny remboursement ny dépôt-ny épargne izy. Ny tsikilan'izay koa dia nametraka izay ny atao hoe SMEC Flash ny agent bancaire. Ny agent bancaire indray dia miara-miasa izay amin'ireny mpivarotra ohatra na hôtely anankiray ohatra na toerana ohatran'ireny cash point misy ny Orange Money sy ny Airtel Money sy ny sisa ireny ohatra dia azon'ilay olona amin'izay toerana ahitana an'ilay SMEC Flash dia azon'ny olona atao ny mandrotsa-bola eo na manao remboursement izy zany na izy maka vola ihany koa azony atao zany zay tsy misy ahina tsy misy atahorana. Manodidina ny 300 ka hatramin'ny 700 no zana-bola omeny SMEC ho an'ireo mpitahiry vola ao aminy. Ary anisan'ny mampiavaka ity orinasa ity ihany koa ny fiahiana ara-pahasalamana ireo mpikambana izay mahery ny 3 hetsy manerana ireo faritra 12 misy mahasoivo SMEC eto Madagasikara. Eo ihany koa ny ataoko hoe ny mutuelle de santé arena angamba tsara ihany koa ny resahana an'izay foana zany isaky ny miresaka ny atao hoe SMEC satria ny mutuelle de santé arena dia tolotra anankiray izay tsy tovizanay amin'ny institution de microfinance rehetra manerana nosy fa anisan'ny mampiavaka anay zany izay zavatra ny hoe fiahina ara-pahasalamana ny mpikambana ato aminay. Ny zana-bolan'ny tahiry ato amin'ny SMEC miovaova arakaraka le abetsaky le vola apetraky le olona sy ny faharetan'ny hitahirizany an'ilay vola ato aminay.
fa manodidina miainga aty hatramin'ny 3 isan-jato zany ka hatrany amin'ny 7 isan-jato any hoany zany ny zana-bola azo menan'ny olona. Arak'izany dia azo antoka sy mandroso ny orinasa SMEC ho an'ny eto amin'ny renivohitra vakina karatra manokana dia nomariana tamin'ny alalany dia be mamakivaky ny tanàna ny fankalazana ny 20 taona nijoroana anarahana valan-dresaka sy fampisehoana. Tahaka mazatra analaka doka vatra isika meloha derintsika ny tapany faharoa vaovao rehefa vary. Du 16 au 18 avril, achète un Mourawan et gagne 2 yellows de 100 cadeaux. Tu as plus de 20 minutes d'appel, 20 SMS, 20 mégas et un bonus de 100 mégas et ou 100 SMS. Le tout à seulement 1000 arrières. Tape vite le dièse 322 étoile 21 dièse. Ny fanomezana tsara indrindra ho an'ny Paska sady mampiala voly dia nitolotra Canal Plus. Ie, tsy mampino Araraoto fa ny décodeur miaraka amin'ny bouquet access dia 10,000 ariary monja sady maimaimpona ny fametahana azy. Natao antsika efa abonné Canal Plus indray ity. Bonus tout Canal Plus mandritra ny 10,000 andro bezoiny ho azy rehefa manao réabonnement. Ianao sisa no andrasan'ireo mpanjara Canal Plus. Anao fetin'ny Paska tena finaritra. Manambahiny sampana fampalalam-bavao amin'ity androany ity tsy izany faramatoa kely misy Arlala Debora izay tompony raikitra eo anivon'ny fireworks amerapanao tonga so atao anatin'ny fampalalam-bavao fanontaniana voalohany apetraka aminao dia hoe karakara hetsika nareo amin'izao fotoana izao afaka lazalazainao misimisy koa hoe mahakasika izay isika izay. Fa miarabantsika rehetra ny tenako tonga eto moa za zany nentana farany atsika ho tonga any amin'ny hetsika karakarainy etsy amin'ny Canal Olympia Rapitulonde izy io izay tolosaina ny 16 ka hatramin'ny 18 avril zany hoe manomboka rapitso asabotsy ka hatramin'ny latsinainy Pâques. Dia ina daholo ny zavatra hita ao anatin'io hetsika karakarainareo? Ny tanjonay amin'ny Rapitulonde moa zany dia ny fanomezana fifaliana sy fahafampo asika rehetra. Misy zavatra maro be ho hitantsika any amin'izany. Misy ny parc d'attraction géant, ny jeux sy concours maro isan-karazany izay ahafahana ny kely na lehibe mandray anjara. Misy ny animation izay tsy tapaka dia mifarany amin'ny concert zany. Concert miaraka amin'ny mpanakanto malagasy malaza eto à Madagascar toy ny Ambondrina izay efa fantatsika maneran-tany mihitsy ny arany. Mister Saïda, misy any TGC sy gospel alahady izy io dia ny alatsinainy faranany Samuela sy Marion. Ina koa zany mety hampiavaka an'ity hetsika karakarainareo ity? Arak'izay hoe hetsika mampiavaka anay zany ao anatin'ilay izy dia ny fisian'ny zavatra maro be izay afaka ho hitantsika any zany toy ny vente exposition fa ny fiantsenana, ny jeux sy concours be dia be, ao ny baby foot géant ohatra izay ahafahan'ny fianakaviana mandray anjara. Ao koa ny fihinanana sakafo izay aingana, izay mahay sakafo aingana zany, dia ny concours de chant, dia ao koa ny concert izay mampiavaka anay faranana isaky ny hariva, mamarana isaky ny hariva azafady.
dia ny vente exposition izay ahitantsika zavatra marobe azo jifaina dia ny tsy adiny koa ny foodikory ny sakafo izany. Ary afaka alefanao ve ny amafisinao hoe rovina sy rovina ny hetsika sy mifanentanana ao ampijerentsika. Ny hetsika zany dia manomboka rapitso 12 avril lahady dia latsinainy 17 avril 3 andro izy io zany. Dia manentana antsika rehetra izay efa zatra ohatra hoe mitsangatsangana nareo ka mba te hiova indray amity dia tonga avy any amin'ny canal Olympia fa ho afa-po tanteraka ianareo zany. Eny ary misaotra anao ary mba hita tao anatin'ny sampana fampalalam vao antondra ny mahakasika izay etsika karakaraina. Misaotra anareo tompoko. Zay mahakasika an'iny fa efa maro ny tanora misehatra amin'ny zavakanto eto amintsika raha ny hita nandritra ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zavakanto izay nitanterahana teny amin'ny 10 Analakely tamin'ny ity androany ity fanandena. Raha ny eto Madagasikara manokana manana kolontsaina miavaka sy mahaliana isan-karazany kokoa isika. Efa maro ihany koa ireo tanora liana amin'ny zavakanto ankehitriny. Ohatra amin'izany ity tanora iray ity. Nanomboka tamin'ny fahazazana izy no nahita sy niaina tamin'ny asa sary sokitra. 20 taona tany hoany teo no nisehatra nandeha rery dia amin'izao ny antso ny ministera sy ny aniny dia mampiseho ny asa tanana zany. Nao izany velatra tsikelikely amin'ilay izy. Ianao zinge ohatra zao hoe manao sary ianao dia tsy maintsy manao dessin ianao aloha vao maminavina an'ilay izy hoe zao zany dia betsabe ny sehatra zany rehefa nisehatra ao anatin'ny zavakanto afaka ilomanosana. Ny amin'izao zany mbola miara-miasa amin'ny dadako zany hoe efa manana stand zay eny amin'ny Rodigy ny ara malagasy iny ao amin'ny Senam efa misy dia ny atelier ao 67 dia any ambady fotsiny ny toerana iasako moa zany ny routine RN7 iny sady berka ny production ihany koa. Toy izany ihany koa ity mpanao sary sokitra hafa ity, talenta efa hatry ny fonina kely azy ny anaovana izany ary ny roborobo an-trano mandraka ankehitriny. Isan'ny tena mahasarika olona indrindra ireo tanora ny fanaovana varatava manokana hoy izy. Amin'izao fotoana izao aloha efa asa fitadiavam-bola mihitsy le zavakanto ataoko amin'izao. Ny fomba anehoako an'ilay izy na izy amin'ny alalan'ny tableau na izy tonga dia raikitra eo amin'ny rindrina atao hoe freska zany afaka atao daholo izany rehetra izany. Na ny mpanjifa ary izao efa hitako hoe mitodika bebe kokoa amin'ny resaka varatava amina ohatra hoe atao fanomezana ho an'ny olona akaiky. Ilay izy aloha efa passion mihitsy tsy manelingela tsy manotoana ny fianatokantrano sy ny fianam-pianakaviana ilay izy fa efa mandeha ho azy efa hoe io no antom-pivelomana dia efa mandeha ho azy. Etsekilany tafiditra ao anatin'izany ihany koa ireo mpanakanto malagasy. Tsy maintsy tohizana trano ezaka natao hatr'izay raha ny fanazavana ary mbola mila tosika ho lasa lavitra kokoa ny sehatry ny kanto. Izay indrindra mahatonga anay ministera miezaka foana mety sehatra, miezaka foana manome traikefa satria misy ihany koa ireo fampianarana, misy ireo fanomezana torohevitra ny artista eto amin'ny Ivokolo ihany koa dia misy an'izay fanomezana torohevitra ny artista mba hahay andrara ao anatin'ny sehatry ny zavakanto izay nomenay anarana hoe tosikary izy io. Ohatra izany ny fanomezana sehatra ho an'ireo mba hampidi-bola zany satria raha ny tokony ho izy miara sy ny zavakanto avy any amin'ny mozika ka hatrany amin'ny sary sokitra ka hatrany amin'ny sary hosodoko sy ny rehetrarehetra rehefa zavakanto dia tokony hampidi-bola ho an'ny artista ho an'ireo manan-talenta izay mikirakira anazy. Ankehitriny manolotanana ny UNESCO ary mijery manokana fampivoarana ny zavakanto eto amintsika. Ezaka atao manoloana izany ny fampivoarana ny zavakanto rehetra hialana amin'ny fahasamihafana. Misy ihany koa ny fanomezana sehatra ho an'ireo vao nisondra ampivelatra sy ampafantatra bebe kokoa ny kolontsaina sy ny talenta ananan'ny tanora malagasy. Ny mitabetsy lany mamba ary indrindrindrindra ny zavakanto mila fifampizarana traikefa misy daholy
mety raha ohatra hoe ny zato isanjato mety manahira ny tena azy fa ny akamaroany rehetra zao dia efa misy ny tosika atao raha tsy teny fotsiny farany teotsika mahakasika ny fanaovana orona tsarymetsika mba tsy sintsony zany reo orona tsarymetsika ireo sarymetsika tsy manaraka ny fenitra dia efa nanao an'izany ny ministera hoe misy ireo fiofanana dia tahaka an'izany koa amin'ireo sehatra maro efa betsaka ny atao dia ny angavianantsika ireny ny mba anantona ahafahantsika hoe aiza no ahafahana manosika satria matetika izy ireny tsy tazana dia eo koa tsy tonga any amin'ny mpakafy zany izy ka ny zavakanto raha ho anao rery fa tsy tonga any amin'ny mpakafy dia lasa manjary mandringa izay zavatra izay. Tsy aivina andro iraisam-pirenena ho an'ny zavakanto anio 12 aprily taona 2024 izay nankalazaina tao amin'ny Ivokolo Analakely noravan'ireo mpanakanto maro sy mpanatalenta samihafa. Tontolon'ny fanatanjahantena kosa indray dia miisa 270 ireo mpampiofana nomena mari-pahaizana rehefa avy niofana ping-pong nandritra ny 2 herinandro tanjona amin'izany moa fampivoana ny tontolon'ny tennis de table eto Madagasikara eto Andriatsilava. Ny farana tamin'ny fomba ofisialy androany ny fampiofanana mahakasika ny tennis de table izay natao tao anatin'ny 2 herinandro. Mpampiofana avy any Bretagne France miara-miasa amin'ny ping-pong pour tous eto Madagasikara no nanome ny fiofanana ary miara-miasa amin'ny commune Antananarivo renivohitra ihany koa. Ny zararoa mazava tsara ny mpiofana, ireo olona avy any amin'ny club ny herinandro voalohany ary ireo olona avy amin'ny commune Antananarivo renivohitra ny herinandro faharoa. Ny formation dia mitovy teo amin'ny ora no nisy fahabangana kely tamin'ny andian'ny faharoa fa ny narahana rehetrarehetra dia mitovy ny programa narahana satria hitovy avy eo no zavatra hoentin'izy ireny eny amin'ny ponina Antananarivo. Miisa 770 ireo mpiofana nahazo mari-pahaizana ka izy ireo no ampiofana ary sehatra eny anivon'ny EPP, Fokontany sy ireo toerana manokana toy ny eny amin'ny Fonja sy ny maro hafa. Fampivoarana ny tennis de table ito amintsika no tanjony. Rehetrarehetra eny natao mba hampivoarana ny tennis de table na pingy. Apetraka mazava tsara ataonay hoe pingy ilay izy satria misy le atana tohatra hoe tennis de table avy eo masport olympique azy. Alors zaraintsika mazava tsara zay ny ataonay pingy pour tous atana dia ampisy izay farany betsaka indrindra ny filalaovana ny ping-pong aloha avy eo ny club rehetrarehetra eto Antananarivo izy afaka manaraka ireny fanetsiketsehana animation ireny dia afaka mijery izy izay joueur mety ho afaka andeha lavidavitra kokoa satria tsy maintsy misy ao anatin'izay satria izay indray tsy anjaranay satria détection dia anjaran'ny fédération. Fampianarana tennis de table no natao nanomboka amin'ny fandraisana raketa hatramin'ny fitariana animation sy fanazarantena amin'ny maha ping-pong pour tous azy. Nisy ihany koa ny fampianarana ny fomba fampitana fanabeazana, ny fahasalamana ary ny fiombonana. Eto Antananarivo no anomboana ny tetikasa ary zahanaparitaka amin'ny faritra hafa eto Madagasikara. Tontolon'ny fanatanjahantena izay hatrany dia itoy androany fifaninanana basketball Africa League lalao romono tanterahana amin'ity androany ity nantitin'izay izay tena Brambrandriamanana. Ao anatin'ny raonda fahatelon'ny fifananana ankehitriny baskety Africa League 2024 nisantarana izany ny lalao ny fanandonan'ny Fapayaonde avy any Cameroun sy ny Cape Tigers avy atsy Afrika Atsimo ny alarobia teo. Nandritry ny karton voalohan'ny lalao nitarika tamin'ny isa 4-7 ny Cape Town. Ny adiny lalao nandritry ny karton faharoa ka nisaraka tamin'ny isa 4-17 no nirotota teo amin'ny fialan-tsasatra. Nizaka nanenjika ny isa ny Cape Town nandritry ny karton fahatelo. Raha toka sahala ny isa 5 sekondra mialoha ny faranany lalao nandritry ny karton fahaefatra. Nahazo isa telo ny ekipa ny Cape Town ary nisaraka 7-7 ny voka-dalao teo amin'ny club Arotonta. Raha toka tsy nisy ny fifaninanana omaly, ito androany ny ronda fahatelon'ny basketball Africa League 2024 misa roa ireo lalao tanteraina mandritra izany. Ny voalohany amin'ny valora sasany alina ionan'ny Cobra Sport avy any Soudan amin'ny Cape Town Tigers avy atsy Afrika Atsimo. Ny lalao faharoa kosa amin'ny 12 ora alina ora ito amintsika. Ifanandona ny club any Al Zamalek avy any Egypte sy ny club any Petro de Luanda avy any Angola. Tsy aivina, azonao ataony manaraka ny fifaninanana basketball Africa League 2024 amin'ny alalan'ny Telma TV.
Lapim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia tovolahy iray no hita faty tany amin'ny île aux Prunes nosy kely eo atsinanan'ny tanànan'ny Toamasina. Ity tovolahy kely ity izay tsy hita nanomboka ny fahafolony volana aprily lasa teo. Manahy ireo ray aman-dreny amin'ny mety ho fisian'ny valifaty politika. Ilana tsy melo fa anatin'ny misy sary mavesatra anatin'ity fanadina manaraka ity aroany. Ny alahady tolakandro fahafolony volana aprily lasa teo no farany nahitana ny sibo velontrasana Rabe Alan. Ny lalao teo amin'ny lalam-pasika manoloana ny trano fonenany iray aman-dreniny tao Ankiriry Avaratra, parcelle 1151. Ny arivan'ny talata faharoambin'ny folony volana aprily kosa no naharay antso ny fianakaviana fa misy razana zazalahy kely hita eny amin'ny île aux Prunes nosy kely ao atsinanany tanànany Toamasina sahabo 70 kilometatra raha refesina avy eo anivony Seranatsambo ka napetraky ny BMS ao amin'ny tranopaty hôpitaly be Analankinina ilay razana. Voamary ny ray aman-dreny taorian'io fa ialana tokoa ity maty ity. Zazalahy 10 taona izay tsy hita nandritra ny atelona. Zay tamin'ny hôpitaly be dia nivahana le kenina nisy an'le zanako ny kondraka daholo ziska ambony ziska ambany aminazy tsy hita tao tsony ny rehetrarehetra momba anazy. Efa izy efa mibilaina avy takany zany inona ny antony tsy naina efa miboraboraka aby. Ny maso efa pokaty ny lely efa tsisy tsony efa vava misokatra amin'ny eto amin'ny tanan'ny sandriny aketo misy trasy zay. Dia le trasy amin'ny tanany zany mivadika ohatran'ity tanany ity dia manao an'izao izy. Manao an'izao zany izy hitako hoe ohatran'ny hoe misy zavatra rovany zany dia tanany efa ohatran'ny voakodera ny vadika ity tanany ilany ity dia misy trasy zay eto amin'ny tanany eto. Zay no nahitako tao amin'ny hôpitaly be tao zany jerevako maso izy zanako hoe ohatran'ny ahoana ny zavatra ny ainany zany ohatran'ny ahoana ny izy mba ahafantarako anazy zany inona ny zavatra nahazo anazy. Manahy mafy ny amin'ny mety isian'ny valifaty politika ny dadany Alan amin'izao zava-mitranga izao amin'ny maha mpanao politika azy raha ny tantarany zava-misy ny tenany. Fa ito kosa ny tiako lazana fa fiano abebinana amin'ny nenany zanako tsy haiko na resaka politika na mety resaka fahatandrevin-davatra izay agnisan'izay mampalahelo fa amin'ny fomba fiano abebinana nahafaty ny zanako amin'ny Leprine zaza 7 taona raha mahafantatra antsika fa indrindra nareo mpanao gazety izay mifanatitiava aminazy ao ary indrindra nareo vahoaka malagasy manerana nosy izay mahita anahy nagny ivelany azy dia tokony tsy rariny satria ny zanako dia tagny Leprine no hita zaza 10 taona ary tsy vitany teo Leprine fotsiny fa tsy haiko satria mbola tsy nandalo tamin'ny toerana iny tegna nay fa ohatrany misy kanalina kely zany tao dia tao nahitana ny fatiny zanako tsy vitany tao ambadika fa ta anatin'ny kanala araka ny tenin'ny mpanao zay olona namonjy voina tagny azay mbola itsorako ny be ny tanànany Tamatavy satria anisany nandeha folona tagny izy nahita an'izay zavanisy zany mampalahelo izy ary amin'ny fomba fiano abebina ny zavanisy raha hitanay ny position zanako ny alany masony roa ny alany sofiny droite afaka mahalelana azy ny voaka ny tsinainy ary ny lelany tsy hita dia eto za te ilaza hoe izy aloatra vahoaka malagasy mahavita an'izany. Ny laza ny manam-pahefana naka ny razana teny amin'ny île aux Prunes fa maty sepotry ny rano no nanjo any Alan. Nisy ihany koa ny fahasimbany taova vitsivitsy tao aminy. Fa raha ny rika nisy tamin'io andro zany hoe ny courant dia mazava be fa avy aty Toamasina ville ilay zaza no lasan'ny rano ka natopany rano nakeny amin'ny ilany atsimony l'île aux Prunes raha ny fanazavany mpanjony io. Avy eo koa rehefa nataon'ny dokotera teo anivon'ny BMS ny fitiliana ilay razana dia hita mazava tsara fa maty an-drano ilay zaza satria rehefa nataony fizahana ny kibony dia mbola nandoa rano ilay zaza. Zay zany ny proof mazava fa maty an-drano ilay zaza. Manarak'izay moa ankoatran'izay dia tsy nahitana marika na famantarana ahafana miteny fa nisy namono ilay zaza satria dia mbola raha ny hoditra ny ray manontolo dia mbola azo lazaina hoe tsisy mipika. Androany maraina no nentina any anivorano est ny razana toerana anitrihana ny Alan eo anivony fasan-drazany. Ndrembavy ao maresaka IRS am-pirenena dia anjato ny ireo naratra nandritra ny fifandonana teo amin'ny mpanao fihetsiketsehana palestiniana sy ireo mpitandro filaminana israeliana teo amin'ny esplanade des mosquées any Jérusalem
androany maraina toerana masina ho an'ny mpino silamo izay ambany vahony Israely nanomboka ny taona 1770 dia izay mamana vaovao tamin'ity androany tiangatranao nanaraka izany soafa tsara daholo tompoko. Une source d'énergie qui répond à vos exigences, animée par la passion, guidée par la technovation. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Vous a présenté Nivavo. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le journal TV.